Coucou, misy raha hely zegny tiako koragnina amintsika niany ty. Tsy ino zegny le raha andeha koragniko eto, fa amin'ny fiainana zegny raha ataova fady ny magnome tsiny Zagnahary. Satria maro be amintsika zegny izy koa misy raha angatahitsika na hoe misy raha irintsika, tiantsika ho azontsika zegny, de tsy azontsika raha igny, atsika efa magnome tsiny Zagnahary e. Mivolagna ah, raha mba misy malahabo Zagnahary zegny, ndraikindraiky aby antegna tafivolagna hoe ah, nagnino ma raha ihany i mahazo raha igny, nagnino ndraiky zaho tsy mahazo. Magnome tsiny Zagnahary zegny raha malaky ataontsika. Nefa tadidia fa izy koa misy raha raiky zegny nangatahinao amy Zagnahary, na hoe misy raha raiky zegny nirinao ke tsy azonao le raha, protection ho anao izy. Zagnahary zegny miaro anao satria anao tsy mahay hoe ino ny raha ho avy. Nefa izy efa heny ino ny raha hiseho izy koa ôhatra zegny amiany anao hiasa igny, na hoe izy koa ôhatra zegny lasa fivadiana nareo ndraiky olo igny, izy efa mahay ny raha ho avy de tsy tiany zegny anao hijaly, protégeny anao. Izy koa zegny misy raha nangatahinao amy Zagnahary ke tsy azonao na hoe tsy tanteraka le raha, de protection ho anao le raha. Fa tsisy resaka hoe ah, Zagnahary tsisy, na hoe tsy fitiavan'i Zagnahary anao, non, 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 fa protection ho anao le raha. Fa izy koa misy raha ndraiky zegny nangatahina amy Zagnahary ke tanteraka le raha, de bénédiction ho anao le raha, mahatsara anao zegny igny, igny zegny no mety aminao, matoa igny nomeny anao. Dikan'izegny fadia. Izy koa anao zegny olo mpagnamia tsigny lava Zagnahary taloha, amy taogno vaovao zao ty atsahara le raha fa tsy mety, satria na atsika olombelogno fo zao ty mahay hoe magnamia raha tsara amy zanakatsika atsika. Atsika tsy possible zegny atsika olombelogno zao ty hoe ah, amiako poison ndraiky zanako e, na hoe raha tsy mety amy zanako ndraiky izy ty ke amiako izy e. Tsisy olombelogno magnano karaha zegny amy zanany. Mindra keky Zagnahary niasa atsika, tiany atsika. Dikan'izegny zegny izy koa misy raha nangatahinao tsy azonao le raha, tadidia fa protection ho anao le raha. Tsy mety aminao zegny le raha, de tsy namiany Zagnahary anao. Izy koa zegny mety aminao na tsara anao, namiany anao fo le raha zegny. Zegny ny raha tiako koragny amintsika, ke mifalia zegny amle raha anagnana, mifalia amle raha amiany Zagnahary anao, fa igny no mahatsara anao. Izy zegny tsy mitsahatra isan'andra izy magnamia ny mahasoa ndraiky mahatsara antsika zanany. Zegny ny hafatra baka ty niany ty. Bisous.